Malagasy FM manolotra ho anao mandritra ity herinandro ity. Lahatra sy anjara. Fizarana voalohany. Tantara nosoratan'i Rianala Esther. Ireto avy no hanome aina ny tantara. Tendry Manankasina, Meva Tsiaro, Miasina Fitia. Niaraka tamin'i Fahendrena Raherinambinina, Fitahiantsoa ATN ary Niaina Razafy. Nanantontosa sy nikirakira ny lafiny ara-teknika, Fanamby. Andro faharoa. Hono ary lahatra a! Ny fijeriko an-dry tao am-piangonana teo tena tsy nifantoka tamin'ny sorona masina mihitsy fa nisy olona nahavariana an-dry e! Aza mandainga a! Hitako anie iny mason-dry mipelipelika mijery azy iny e! Ndry koa izany! Iza ary no olona hahavariana eo fa ndry koa dia mahita lazaina. Ndry koa anie izany tsy nifantoka tamin'ny lamesa raha izany fa lozan-dry nijery ahy fotsiny e! Samy tsy nifantoka izany tsika. Ka ny fihetsiky ndry nge tsy inona vakiana fotsiny e! Lazao amiko ny marina. Tsy an'iny bandy mpiservy iny angaha ndry? Aza dia mandreraka akia ry Anjara a! Fa angaha ny olona raha hoe mijery azy dia tia azy ka! Sady ajanony any koa izany resaka izany fa tsy. Eny hoa e! Anafeno ihany ary ako. Raha ny tena marina koa anie tsy tokony bandy ohatr'ireny mihitsy no iarahantsika e! Raha ny fijeriko azy mantsy toa olona sahirana ara-pivelomana. Eny e, izy aloha tsara tarehy, tsy afenina, ary inoako koa fa tsara fanahy toa an'ny endriny ihany. Hita be amin'ny endriny manko ny fahatsorany ko! Fa tsy mankaiza izany rehefa tsy manan-karena sy tsy manam-bola. Olona mitovy amintsika ihany akia ry zandry iarahana fa tsy ireny mihitsy a! Dia gaga amin'ity toetran-dry ity koa za ry Anjara ka! Tsy miova mihitsy fa dia manavakavaka olona ohatr'izany foana. Nefa tsika mba kristianina ihany. Mandray kominio isaky ny alahady. Nefa ndry matetika mihira an'ilay hirantsika hoe mpianakavy isika e, samy zanaka ny ray e. Tsy misy avahany na hoe halany fa tiany hifankatia. Ireny anie tsy hiraina fotsiny fa tanterahina e. Humm! Tsy te hifanasa vagy amin-dry amin'izany aho fa tsotra fotsiny ny teniko, tsy mila an-dry miaraka aminy iny aho. Teboka, mazava, sady andao amin'izay hiditra any anaty fiara ka! Efa sasa-miandry izay Papa. Soa ihany koa aloha fa tsy niara-nipetraka tamintsika Papa e! Raha tsy izany angamba, hum! Tsy haiko intsony izay nataony an-dry teo, ary malaky ndry ka! Eh, mba andraso kely moa za azafady e. Afaka mba miresaka amiko ve ianao? Fa iza moa ianao? Eo moa e. Ary aza azonao ny tanako ka! Tsy avotsotro izany ity tananao ity raha tsy voalazako anao ny ato am-poko. Ry tovovavy fanaperana, babonao loatra ny foko. Efa ela no tia anao. Dia ho diso aho ve raha manambara an'izany aminao ka? Sy tena diso ianao e! Za anie olona tsy fantatrao akory e! Nefa dia itorianao fitiavana sahady. Na ny anarako aza tsy hainao akory. Nenao koa ohatr'izany. Tsy fantatro. Za anie tsy ohatran'ireny tovovavy sasany any anaty Facebook ireny ka hoe vao misy mikaoty any anaty MP na olona tsy fantatra aza dia ekena e! Ok izany ho fantatrao tsara. Tiako fotsiny akia ianao dia izay a! Ah! Oay! Oay koa izany nofiko marina! Fa iza loatra ary ianao iny no tonga hatrany anaty nofiko e! Eh! Vao maika mitombo ilay fitiavako azy. Rahoviana ary vao ho tanteraka ny nofinofiko hiaraka aminao ry tovolahy? Lasa adala aminao anefa isika aza tsy mifankalala akory. Ianao aza izao mety tsy mahalala ny fisiako akory. Oay e! Fa tsy tia ve ilay tovovavy? Hum, tena izy ity. Hum, tonga dia araraoty amin'izao ry marina fa ny valala anie tsy indroa mandry am-bavahady e. Matoa izy tonga tao anaty nofin'lah dia tia an'lah izy izay. Manahoana Made? Salama ianao o? Salama o. Made iza moa raha tsy mahadiso? Made in Madagascar. Aza dia mampime re ry tovovavy tsara tarehy a! Eny e, tena vita malagasy tokoa aloha ianao e! Malagasy ray sy reny raha tsy diso aho ko! Fa iza hoa aloha ilay anaranao e? Hum? Fa ataonao inona ny anarako e? Ho raiketiko ato am-poko dia ho ataoko ravaky ny tokantranoko. Tsy ho esoriko ao an-tsaiko n'aiza n'aiza misy ahy. Fa marina aloha ny anarako e! Hay! Faly mahafantatra. Ary aleo za handeha amin'izay fa tsy heno rediredinao eto. Hum, Made a! Made! Tiako anie ianao e! Izany moa izy io ô! Diso adiresy izany fitiavanao izany raha izany. Tsy olona toa anao izao mihitsy no eritreretiko hiaraka amiko. Mazava? Sady za tsy tia bandy masina loatra ohatranao izao, indrindra indrindra fa hoe quatre amis. Sakafo hanina anio aloha dia adavina fa aza mandany andro hanakatra ny volana tsy ho takatra izany. Ary tsy ho azonao noviana noviana mihitsy koa e! Babay ianao! Andray! Tsy nampoiziko. Hay mpanambany olona be e! Humm, marina izany e! Ataon'ny olona toa ireny inona koa moa izay izay? Mahantra tsy misy mpangoraka ny tena ka na mankany amin'ny WC aza misy mitoraka ko! Ny omby mahity koa tsy lelafin'ny namany a! Marina? Fa maninona hoa ianao tato ato izay no lasa malahelohelo lava izany e? Nefa tsy fombanao mihitsy ne izany e! Aiza le marina saridrikendrika sy be resaka be iny? Nanjary toy ny tanàna haolo tsy misy mipetraka intsony ato an-trano. Inona ny olanao ry zanako a! Ao lazao amiko marina ze mahazo anao a! Reninao anie aho e! Neny a! Fa maninona izany tsika no mahantra ohatr'izao e? Dia maninona koa no misy manankarena eto ambonin'ity tany ity nefa samy olombelona manan-tsaina izao ihany? Maninona no misy fotsy dia maninona no misy mainty koa e? Ka zay le anjara sy lahatra ry marina a! Samy manana ny anjarany ny olombelona tsirairay avy fa tsy natao hitovy. Misy ny mahantra dia misy koa ny manankarena. F'inona anefa no mahatonga anao manontany an'izany e? An? Humm, tsy izany ry Neny a! Maninona? Misy tovovavy izay any. Tena tiako izy a! Lazaiko azy ny fitiavako azy nefa dia fanambaniana anah no nataony setriny fa hoe tsy mitovy saranga aminy hono ahako satria mahantra. Aza atao mahakivy anao izany ry marina a! Adinoy ihany izany tovovavy izany fa mitedava hafa e! Tovovavy be dia be eraky ny tanàna ireo. Sady angaha koa moa ianao voangaly ka hoe ho faty ankazo tokana ka! Tsika rahateo tsy dia hoe mahantra manao ahoana akory. Manàna hazon-damosina ry marina fa tsy zavatra toy izany no atao hampalahelo lava anao aa! Jereo anie ity ianao e! Lasa mahia mihitsy noho ny fiasan-tsaina angamba? Tsy fantatra tokoa mantsy izany hoe tena tia izany ry Neny a! Ny afom-pitiavana anie tsy maty vonoina e! Sady tiako loatra koa izay tovovavy izay. Marina! Tanora talohanao anie ahy e! Dieny e! Fantatro tsara izany atao hoe tia izany, saingy rehefa hita fa afo mandoro kosa ve dia mbola ho raisin-tanana ihany e! Ka. Aleo misoroka anaka toy izay mitsabo a! Zaranao aza mba hitanao ny toetrany! Aa! Vonoy ao am-ponao ny fitiavana an'izany tovovavy tsy sahaza anao izany raha tsy te ho sahirana. Reninao ary marina ka ze mahasoa anao no tedaviko a! Tovovavy mitovy saranga aminao iarahana. Eny e! Voaray re izay ry neny tiako a! Ity indray ilay tovovavy mahambabo ny foko fa mifanena amiko marina. Tena kanto izany raha zanak'olona ka. Saingy ny toetrany no toa mampalahelo ko. Diso manambany olona tsy mitovy saranga aminazy loatra. Ampionony ny saina azy marina fa tsy anjaran'lahy iny tovovavy iny e. Hadraiza ny fidoboky ny foko marina jeren'ity tovolahy ity. Tia ahy koa ve izy matoa manara-maso be aotr'izao e? Ao hoe hitsikiana dia hita eo ny ataony? Oadray! Toa nitsiky tamiko ary izy ko. Dia nazava anefa aloha izany nitsikiany izany sa olon-kafa kosa e? Hum! Tena za mihitsy ka. Ao anefa aloha hoe jerena ny ato aorianako ato hoe misy olona ve e? Ee! Tena tsisy olona afa-tsy za sy izy ihany eto. Mety hisy fanantenana ihany izany ny amin'lah ry marina raha zao a! Tsy nivaliany akory ilay tsiky fa nilaozany miondrika mijery ny tany fotsiny. Hum, tsy tia ahy akory izany izy fa izaho fotsiny no manantena tsy misy entiko. Ary aleo miala eto haingana raha izany ka. Tena lasa izy marina. Sady toa nirintona be ny anao vavy. Sao dia mba tsy ara-dalàna kosa ary ny sain'izy iny e? Sao dia tsy ampy kely ohatra na ny saina mihoatra be? Asa re ry zareo ka! Fa inona indray izao io mahazo an-dry io lahatra? Mandra-paharoviana ary ndry ity vao ho afaka amin'izao endrika malahelo lava izao e? Hum, rehefa tia ahy aky ilay olon-tiako izay aho, amin'izay aho vao tsy halahelo lava ohatr'izao intsony. Izay indray, dia mbola iny bandy tsy hanin-tsy haninona iny ihany e? Lahatra a! Sao dia azon'ody ratsy n'iny tany ary ndry ity ka manary lamba amin'iny olona iny e? Tsy haiko akia na azon'ody aho na azon'inona a! Fa ny fantatro fotsiny dia hoe tiako izy. Izy no tiako mba hitantana ny tanako. Izy no iriko hanoroka ny molotro voalohany. Tiako homena azy akia ny amiko rehetra ary anjara a! Tiako loatra izy iny ka tsy mahalala ny tokony hataoko intsony aho. Mandreraka aty ndry ity ka! Ka ny fanontaniako amin-dry ary e! Efa miaraka angaha nareo? Humm. Izy araka io toa tsy miraika amiko koriko. Fa tsy mahasakana ny foko tsy ho tia azy anefa izany e. Tiako foana izy na tsy tia ahy aza. Lasana ny saiko sy ny foko manontolo mihitsy anie kia e. Ty tena adala mihitsy ka! Hay kay manina olo tsy manina akory ndry ty! Tohizo ihany fa ho lasa adala ny hafaran-dry io farany a! Hein! Sanatria manozona akory fa sao ho lasa adala eo fa ataovy e! Sh, tsy maninona akia raha izay no atsapany fa tiako izy ah. Aa, tena lasa mandreraka ahy ny miresaka amin-dry ty tato ho ato izay. Olona toy ireny ve kia? Ty tena vehivavy adala ary avelako eo ndry fa tsy. Malagasy FM nanolotra anao teo. Lahatra sy anjara. Fizarana voalohany. Tantara nosoratan'i Rianala Esther. Ireto avy no namelona ny tantara. Tendry Manakasina, Meva Tsiaro, Hasina Fitia. Niaraka tamin'i Fahendrena Raherinambinina. Fitahiantsoa ATN ary Ny Aina Razafy. Nanatontosa sy nikirakira ny lafiny ara-teknika, Fanamby. Mbola hitohy.